Jamane! Justina. Lisa. Sativani de Ismaju. Desire. Lovers. Coucou dolnareo Coucou. Androany zany tsika dia andeha hanao an-drano indray any any Behoririka any eny amin'ny Pito, chez Pito eny amin'ny chez Pito any Behoririka ny destination antsika zao dia andao ary tsika e. andao ary dia saorana manokana moa zany i Antony Arakoto no mampiakanjo ny tenako amin'izao posiko zao dia andao tsika andeha hisakafo indray. Tonga aty amin'ny chez Pito Behoririka zao dia andao atsika hiditra. Andao ary ao amin'ny immeuble président, ao amin'ny hôtel président ihany no misy azy dia atony aventure Premier étage. Tsika dia andao. On y va les loulous. Falo alina zao fandraisana commande farany dia misokatra zareo du mardi au dimanche. Carte ato amin'ny chez Pito ohatran'izao manao formule petit déj zareo misy karazana viennoiserie hatramin'ny petit déj continental misy formule zany dia atondray misy salade dia ankoatran'izay zareo manana ny plancha izany hoe ny brochette rehetrarehetra misy crevette calmar poulet dia atsika mahita ny karazana accompagnement rehetrarehetra 3000 ariary ny tarifany dia atondraitsika manana ny plat rehetrarehetra misy blanquette de fruits misy poulet yassa dia atontsika mahita ny plan malagasy ohatra hoe romazava royal ravitoto sy tilapia. Atondraitsika manana ny pizza misy karazany be be ny pizza an'zareo variation de prix 20 000 ariary jusqu'à 40 000 ariary dia atontsika misy ny karazana dessert misy tuyau de mousse misy tarte au citron meringue dia misy kuba revisité dia farany misy ny karazana snacking rehetrarehetra sambosa nem dia plateau tout crispy ohatran'izao dia bien sûr zareo manao pâte reto zao tena farak'izay tianay misy spaghetti dia misy fettuccine carbonara dia iray 4 fromage dia ohatran'izay ny carte atao amin'ny chez Pito. Zao hitanao zao misy carte de fidélité atao amin'ny chez Pito izany ohatra ny hoe maka plat anankidimy nareo dia ny anankiray offert ohatran'izany nareo mpinamana dia ny 6e plat offert dia mana carte de fidélité ohatr'izao nareo dia afaka hoentinareo foana le izy. Dia farany ny consommation ato zany 30 000 ariary eo ny laninareo dia mahazo remise na 5% nareo dia raha ohatra ka consommation nareo ny 60 000 ariary dia mahazo remise na 10% nareo atao amin'ny chez Pito. Arak'izao hitantsika zao moa zany atao amin'ny chez Pito manana salle VIP ohatran'izao zareo dia tsy salle VIP ity consommation minimum 200 000 ariary zany hoe raha manao consommation 200 000 ariary nareo dia afaka maka an'ity ohatry ny hoe famille ohatran'ny Sidina miaraka amin'ny ray aman-dreny dia mety be satria misy salon VIP dia atsy ambadika atsy misy an'le table sakafo dia afaka eo zany nareo misakafo fa tsara foana manao réservation melo satria sao dia efa privatisé le izy.
Sazantsika dia miaraka amin'ny Néo hanao saut télé aparmana atao amin'ny chez Pitou. Inona zao ny préparationtsika? Cocktail, sangapol, pina colada. Pina colada sa pina colada? Colada. C'est sans alcool. Ok. Ah, ok. Là, longue ice tea. Donc, tea. d'accord. Start. On va manger les fois 4 c'est Pizza. Ok. long ice. Wow. Ouais, Long ice. Ici, citron. Citron. Citron et gin, vodka, glaçon, Coca. coca. Ok. Wow. Donc, jamani tatarenay anareo zany ny anaty pina colada. La colada. Landry zany. Là, qu'est-ce que c'est? En fait, misy voana coco. C'est ohatrany hoe dobe zany. Ohatrany hoe ana zany ohatrany milkshake revisité zany izy en fait. Misy fraîcheur be. De jus d'ananas lafilavitra kely Long ice tea. Ok. Donc, Long ice tea. Cocktail andreny na. Tsara be le goan'le izy, eny be le coca, de eny le citron, coca, de léger le alcool ao anatiny satria cocktail ty de alcoolisé. Fa tsara le izy, tsy be mamy loatra anefa mitondra fraîcheur. voilà le citron. Eny be le citron. Ça va. Ça va? Ouais. Ça va, le citron, c'est des coca, nous on met touche sucrée là. C'est ça. Ça y Ça est. va. Wow. Wow. Sąd, Wow. chociaż Bon, ramen. No, ramen. Wow, Oh, typ ça sąd, va? c'est trop bon. T'es assaisonné, nous avons les. Moi j'avais Doritos, en version LFL. Ah ouais. Non, c'est trop bon. Un peu paprika, un peu. D'air, on a pris. Ici, on Ouais, va belle. Anna, tu as achevé ce que ça? Yes. Allez, passe sur la nette, c'est ta ronde, ici. Tu t'es une? Fraise. Fraise. Fraise de monte de citron frappé. Tisania, je suis en tout cas dans mon équipe. Tonga soa ato aminay. Merci. Navo misy ato. De kako petabe. Tena suggérenao amreto amse ina tena Raha entrée zao de ny tena fangalan'olona ato aminay de salade d'ankaratra de rouleau de printemps. D'accord. Oui, merci papa. Yeah. De ny plat ndray pizza zao tena be paka ato aminay. Vous voulez de la pizza les enfants? Oui. Ok. Pizza. Oui. Ok. De misy plateau de plancha koa ny tena mampalaza anay ato. Ok, de saka plancha. Ok. De misy fish burger koa ato aminay raha ohatra hoe hoanindreo zazakely reo. Alors les suggérenao c'est arnalene. Ay. Ok, non, c'est. Eny ary tompoko. Ça marche. Ok. Yo. Merci. De mbola misy dessert koa. Dessert. Misy- Inani proposé non dessert? misy dio de mousse. Dio de mousse de misy tirapitou. Tirapitou, ça m'intéresse. Ok. Ok. Attends, venu à la créa et Ay. duo de mousse. Vous voulez des mousses, les enfants? Ok. Ok. Ça marche. Eny ary Toi, tompoko. Théa, merci beaucoup. Yo. Ohatran'izao zany ny atao amin'ny chez Pitou
Dia miaraka amintsika eto ny chef Pitou mihitsy no hiprésenter les plats asika. Dia tiako anontany chef hoe ohatrany ahoana ny nampatonga an'ilay hoe chef Pitou inona ny tena authentique atao amin'ny chef Pitou? Oui, en général aloha zany ny zavatra tianay en vogue atao amin'ny chef Pitou dia ny resaka plancha, ce qui veut dire ny resaka grillade rehetra. D'accord. Dia iezahanay atao en vogue. D'accord. Ankoatran'ny resaka hoe grillade manao ihany koa izay anatin'ny carte bomba plat international plat malagasy dia dessert moa zany mazava ho azy atao amin'ny chef Pitou be rehetra. D'accord. Dia reto zao nisy plat suggestion du chef nantanianay an'ilay serveur teo dia ity zao no miproposeny anay. Dia inona ny tena authenticité reto plat anankiroa reto moa zany chef azafady? Ny rouleau de printemps aloha zany izay atao amin'ny devant quoi toi c'est une salade en général c'est une salade classique fa ny hoe ampiavaka an'ilay izy de un aloha ny quantité an'ilay sakafo et surtout le prix du sakafo. Dia ankoatran'izay ny zavatra atao anatiny presque tena hoe ny légumes asiatique zany no ezahanay hamelomana ao anatin'ny zavatra io. Ao ny pousse de bambou, ao ny épis de maïs, ao ny ciboulette, coriandre, ny gingembre, ny coriandre. Dia ny basen'izy moa zany ny viande ao anatiny dia ny crevette no ataonay ao anatin'ny le izy. D'accord. Mazava be. Et ny vinaigrette évidemment misy crevette ao anatin'izy dia vinaigrette citron no miaraka aminazy. Wow. Ok, andramanay en tout cas hitanay hoe audacieux be aloha raha le amuse-bouche nohaninay teo dia ianay hoe misy caractère be les plats dia misy recherche be. On a hâte de déguster. Dia ty anankiray ty indray inona chef? Salade d'ankaratra. Le salade d'ankaratra moa vu ny anaran'izay dia tout ce qui est légumes avy any amin'ny ankaratra, vakin'ankaratra. Misy ny baseny aloha zany misy ovy, pomme de terre, carotte, ny en général tout ce qui est légumes d'ankaratra zany no zavatra io. Kanefa na izy anaty zany ara nampianay zavatra hafa foana ao anatin'izy. Misy ny maïs doux, misy gésier zay moa zany viande ao anatiny. Dia ny museau na zébu na hoe vavan'omby moa zany ao anatin'io plat io. Ankoatran'izay moa zany ny salade crudité miaraka aminazy eny ihany foana. D'accord, ok. Merci beaucoup chef. Je vous en prie. Efa tonga zany sakafonay dia anandrana ty sakafo ty zany sika androany ty moa zany na plateau de rouleau de printemps to dia andramako Fanamarihana kely io plateau anankiray io ma zany dia tena hoe plat n'olona ray mihitsy atao zany gourmand be ilay izy dia ny tarifany 12 000 ariary. Donc hitanareo amin'izao ilay izy hoe tena feno be mihitsy. Wow, merci beaucoup. Wow. Rouleau de printemps. Rouleau de printemps, mais vraiment énorme. Et mais avec un chef Pitou. Sauce. Andramako aloha le sauce. Wow. Tsara loatra. Misy citron. Ça rappelle en fait ça. Ohatr'izao zany ao anatiny et asianao sara sauce. Asiako sauce les salades on va déguster en fait. Wow, garni be ilay izy tena garni be mihitsy les rouleaux. Je sais pas ça si c'est pour toi aussi bébé. Oui, facile. Merci. Ok. Merci. Tatareko ça to dia andramanay ilay izy Dia tapahako aloha ilay izy. Intrigue kely anaty. Ohatran'izao ny ao anatiny araka ilay miteny ambavadiana teo dia andramanay garni be mihitsy misy carotte, misy katsaka, misy rehetrarehetra. Et on fend les assiettes misy eto fond eto misy ohatran'ny sauce sucré apasina papay ilay izy dia tena tsara be dia andramako amin'izay. Ça va, c'est parfait, c'est trop bon. Gourmand belé, c'est assaisonné tard. Et andramantsika maka amin'ny salade. En tout cas, les salades, tena généreux.
Ty ny salady ngeza indrindra nandramanay sy dina hatramin'izay nanaovana endao andramana. Boulot de printemps sy ny salade hoe tena généreux indrindra. Ohatrinareo zany le fianakaviana be dia be reny conseiller be anareo ato. Déjà sady tsara be gastronomique ilay sakafo nefa ny be dia be. Anisan'ny manamarika anahy amin'ilay izy mutation de données et tout dia harmonie. Dia les rappels an'ilay touche asiatique tena endo mihitsy. Ah bon. Conseil petit. C'est parfait. Amin'ny papa zao. Manandrana kely an'ilay mofo aloha tsika satria ity mofo ity moa zany dia tena fait maison. Ny ato amin'ny chepito dia manao ny mofo toasté ilay izy grillé mihitsy moa zany. Dia ao andramatsika. Tsara be. Toasté nata amin'ny poêle. Misy ohatrany voana noisette zany hoe. Ty andraman'ny papa amin'izay. Andramako amin'izay ity ny antsoina hoe salady d'ankaratra. Marina moa zany mpanankaratra dia tendrombohitra anankiray any manodididina Antsirabe ay mahavaky ny ankaratra azy. Dia andramantsika ity tsika. En tout cas, audacieux be chef, hitako hoe mana potentiel be anisan'ny chef manao recherche betsaka indrindra dia voninkazo manokana ho an'ny chef fa tena misy harmonie de goût be daholo le plat fa tsy be da be amin'itsika. Bravo. Ty plat ty tena anisan'ny sady hoe gourmand no goûteux. Io zany gourmand satria misy mayonnaise misy légumes maromaro dia croquant de légumes cuisson légumes tonga dia croquant mahita coriandre maheno. C'est très bon. Maheno monty kely tena tsara be ohatrany nahazo vavan'omby aho zao teo dia tsara. Dia zay ny dégustation na entrée anay hiditra amin'ny plat ndraintsika to dia plancha moa zany ny plat andramantsika atao. Como plancha la planchona, también plancha la planchita, la planchita, la planchona, plancha grande, plancha chica. Como plancha la planchona, también plancha la planchita, la planchita, la planchona, plancha grande, plancha chica. ¡Ay, mamá! ¡Búscame la plancha, Dolores! Raha resaka viande, crevette, brochette, en général raha manodry zavatra zay maselena zany à l'avance daholo zavatra rehetrarehetra manana an'ilay zavatra misy voa zany hoe bon Bien sûr. dia mianany fotsiny ny macération zany atao samihafa hoe raha viande de zébu izy dia zao no anaovantsika anazy, raha ny viande de porc zao indray nitondrana anazy, raha ny fruits de mer zao nitondrana anazy fa macéré à l'avance. Bien sûr. Ce qui veut dire même 2 jours, 3 jours à l'avance, ils macéré et de plus mange goût les sacs. Bien sûr. Voilà. Ok. Et explication un peu pendant que les sacs à porc, oignon, il a trop bien kiffé en pissenlit. En voyant le porc, on a une respiration de porc, avec si bien que les avatars de la somme maoutée, on a qui man les avatars sakafo, macararo, une respiration cercose, machin. Donc, les oignons, si on va les cuire ici, à point, c'est un peu miscouf les avatars. Ça peut tout gagner, mais qui sont bien que gamin. Et le reste, qui sont à point gamin, qui sont les sacs. Et Antonia, il y a un romantique canadien, qui a des qui sont attractifs. Oui. Et ici, Karazan a pris un coup de certificat, là il y a de l'huile. Là il y a, ça tête avant, là il y a de l'huile, là il y a de l'eau. Plat
plateau de plancha hein. Dia atao anatin'ny ity moa zany tonga dia terre mer dia marina fa araka l'explication en chef teo afaka misafidy nareo raha ohatra hoe alalina zao ny anareo dia mitokana mihitsy ny anaovany ny anareo fa ninay zao afaka hoe afangaro ny porc sy ny viande hafa dia anisany signature ny atao amin'ny chez Pitou koa ny plancha satria zareo ny anisany manana an'ilay machine plancha ngizandrindra mbola eto Antananarivo dia zay mahatonga tsika nisafidy an'ity dia andamatsika suggestion du chef le mazava ho azy alohan'ity plancha ity dao aloha nandrana an'ity papa tsika dao ary ty moa zany pizza paysanne iza vonena pizza tsangany tany ty zany ny zoky dia ty ny lolo misy feu d'origan eny ambony eny papa sady frais dao aloha asina feu de basilic dia ndraso ampisehoako nareo any trano any ohatrany ahoana le izy ohatran'izao zany le izy dia ndao andramana daholo ndao andramana re ndao andramana misorona ny lafy eto c'est bon poisson fumé ma tradition anazy moa zany paysanne anazy moa dia le izy misy ambony misy an'le lardon dia misy an'le champignon dia à base-ndraha hitanareo amity anaty tsisy tomate le izy fa crème ma zany ny eo amboniny dia zay maharappelle la paysanne azy fa par contre ny herbe rehetrarehetra dia manao an'le rappel ma-provincial azy. Non, c'est parfait. C'est parmi les plus bons pizzas que j'ai jamais mangé. En fait, à la famille, il devait faire les oricoles en fait poudre. Puis à la famille, c'est quoi, mais pas ma fan. Il y avait one miracle les oricoles. C'est les pizzas basilic, les poudres, les chambres. Ça va. Tem pata pizza zareo misy romarin anazy. Du coup goûte daholo io zavatra rehetrarehetra io izy rehetrarehetra hatrany ambony hatrany ambany. Anandrana an'le plateau amin'izay sika zao asiantsika angamba izy papa brochette de crevette ny anandramana izy papa adina anazy marina fa misy saosy karazany anankitelo eto ambony le plateau. Ty misy fanefa anankefatra mantsy ty misy sauce maman anareo ty adinkely misy an'ity plateau na ina moa zany ty potatoes plateau ana accompagnement miaraka amin'ity dia ty mangahazo dia andramantsika ireo dia marina fa faran'izay raha ohatra moa zany nareo hoe maka brochette ny ohatran'izany ka hoe mila crudité dia vous pouvez demander en fait dia mahazo. Voilà. Inona andramantsika maman? Alao aloha ty nandramantsika. D'accord. Alao za karere avo. Dia marihana fa ny plateau an'zareo misy touche na sucrosité ny ambony. Ina moa ty papa? Tu as goûté à ça? Mûr, oui, misy sauce mûr anankiray. Tiens. Sucré, sérieux. Andramindreny ty fa tena croustillant be ny mangahazo zany tena croustillant be mihitsy. Manao effet ohatran'ilay sakafo mampiavaka Madagascar, donc manao voyage autour à Madagaskar. Oui, c'est ça. Et les sauces petits fraises, des petits mûrs. C'est des afaka andrama kely les potatoes. Très bon. Tena accompagnement marina zany le potatoes nareo assaisonné daholo ny raha. Dia andramantsika amin'izay ty papa ty ny papa crevette no andramantsika voalohany. Ok. Zany crevette.
Crevette grillée, hein. Crevette grillée à la plancha. Explosion de saveur en bouche. Hein. C'est ça, dit. Tout ce qui est assaisonnement en fait. Hein. Thym, Voilà. romarin. Et en plus, les gens, fond d'empé, les crevettes, et la fond d'empé. Une cuisson, au départ, fait une cuisson à la crevette, qui est tout récréant. Ah ben. Et, en dramatique, il y a des sauces récréantes. À quand les pochettes, c'est pas. Pochette viande. Pochette viande. Et on a mis ici courgette. C'est mis viande, c'est mis ici tomate. Le marine, en fait, on mariner les viandes. Et on a dans la sauce qui est là, on a les années qui sauce na chrétienne, on a ma. C'est chouette. Sauce sauce poivre. Wow. Sauce poivre, smart pimenté qui est là. Je l'aime steak. C'est pas bon du malaka. Sauce poivre. C'est autre chose, ils sont les viandes. C'est très très doux. C'est moelleux. Malin. Malin, c'est ce moment là. C'est trop bon. Et, c'est un petit jet. Sauce, une petite sauce yaourt. On va déguster. Sauce barbecue. Sauce barbecue, hein. C'est ça, hein? Mais c'est beau, je me suis dit que c'est c'était notre sauce barbecue, mais la cam. Mais la pochette, Loulou, tu n'es pas ça. C'est trop bon. C'est la boîte, c'est la son faute. En fait, ça va. C'était un chrétien. C'était qu'on a dit sauce chrétienne. Ils ont autre une sauce. Sauce maigretti, à base de yaourt. Et puis la sauce sweet chili. Wow. Oui, de l'eau, partant. Sweet chili. Wow. Ça la fait. Salade. Si, Mais quel sweet chili? Il y en a pas chicken. Nous en accompagnement quoi, ni pas mini pas. C'est à ce temps là ici au marin en Atna, assaisonné saralise, et boula frais. C'est un dramatique. C'est le vrai en fait, quand tu as les mini provinces. Et finalement là, makala sarke là. Bon là. Et makala rewa, on met pochette na crevette. Parce que crevette il y en a pas. On a le bon, et ainsi on a le sauce à wanatan. Ça fait na le ils amènent sauce déjà tout, mais na on met ils ont type les sauces poivre. Et à la fin bon. Et au temps c'est final ananas. En tout cas, ça ressemble à Nissan Itaoué. Ça gastronomique des pania généreux, là t'es noué généreux ginger. Et wow, les parfums pas conseiller n'est pas à droite. Puis à qui là, maintenant d'ailleurs, on a quoi? Atna umbi, à foie et à six sauce poivre. Quel qui n'a que les sauces poivre? Ouais, c'est trop bon. C'est trop bon. Conseiller bien non. Autonomie n'a pas grave. Tu dis ça? Les enfants, je n'ai pas tout. Mais si ma tout pour faire qualité bétole, ça qu'a fait déjà. Du coup, on a les viandes, ma développée. Et une qualité des produits. J'ai un choix des produits. Donc après, il y a un point fort en ça. Petit d'ailleurs, pochette na oignon. On a les plateaux na crainte non mais il t'en zande déjà. Petit plateau tiens nous 100 000 dans la cambre de
eo andramako ty rognon. Wow. Et ti anaty on attendant les rognons papa misy be rose eo ambony dia arak'izao hitanareo zao fomba fanapahako anazy zao tellement le izy tendre be zany hoe efa macéré efa ela zany dia malefaka be le izy dia nanaovako azy sifon'le sauce somary sucré kely indray tena zao retina atao hoe boucher gastronomique fa tena conseillé be anareo Tia échine grillée en blanche. Andrapitako ny dinany iny dia manandrana ty calme be ty manareo rehetrarehetra ny trano any en tout cas le izy tena ngeza be calme cuisson andray ny misika ohatry ny ahoana fa ny assaisonnement ny hitako efa parfait. Sublime. Tellement malin. Papa, tu veux goûter? Oui. Tellement tard. C'est mal bien. Ah, j'aime celui. On va sur un petit peu, papa? Les chines? Ça, donc, en fait, un point fort au région, macéré ça d'abord, ça doit. C'est une qualité des produits, qualité des viandes. C'est ça. Les choix les viandes, ça demande un choix la viande de qualité. Et on a ma qualité. Il y a un poisson. Malin pétole les viandes. Il y a macéré. Fondant pétole. Wow. Fondant. Conseillez bien, on va retirer un petit plateau des appétits. Même si vous serez 6 personnes, 5 personnes, tout là, on a le whisky. Généreux belé, et pour la mise en rythme, on a comme des mangaras ou des dasses, mais avec des potatoes. Ce n'est pas n'importe quel mangas. Potatoes, pour la macérer, ça va dans l'eau. On a une dégustation. On a une préférence tena tiako be daholo anisan'ny tena hitako hoe point fort an'ity plateau ty ny saosiny satria mana choix zany lasa ty sucré salé lasa ty poivre coco lasa barbecue lasa zavatra acide kely amarana anay ny dégustation anay dia anandrana ty tsika ty natsona hoe burger fish burger dia à côté misy les pommes sautées ohatran'izao miaraka amin'ny fines herbes dia misy feuille monte moa zany miaraka aminazy ohatran'izao dia misy décoration tomate cerise en tout cas comestible daholo zavatra rehetrarehetra atao amin'ny pito zavatra rehetra ao ambony latabatra zany dia comestible daholo dia anandrana ty tsika izao ty zany maintenir anazy nitsangana teo fa ty moa zany c'est papa qui va faire les bouchées tellement c'est énorme. Et comment ça va les? Bouchée anak'iray oanareo any an-trano any manasa. Mahina non? Ah ouais tu m'animes ça. Oui mais c'est énorme ta bouche. On a fait un papa n'est pas? Maleva. Moi le pain. Le pain non? À la fin, moi le pour mon père. Fait maison. Anandrana bouchée anankiray ihany ho anareo ny ao anatiny tantaraiko anareo misy fish moa zany ty papa en tout cas il y a du fromage il y a des oignons il y a tomate misy cornichon tena hoe la totale anaty burger dia ato mbola misy sauce andrikako trop be dia ty rehetra ty anaty bouchée anankiray tsy possible alanareo ty mialatsina nanao défi takiny iny Moi, je n'avais pas fini ça. C'est bon. Pommes sautées accompagnées. Notre choix des pommes sautées. Une spéciale de les moufs en fait. Comme si, échine de porc, ici, sésame. Des mam, Lise. Non, mam. Waouh, ça sent bon. Et c'est ça, une dégustation en air.
ny planay dia zao tsika dia hiditra amin'ny dessert indray. Efa tonga ny dessertanay dia anandrana amin'izay tsika tantarainay sy tofadinany na dessert eto ato tsika manana duo de mousse dia ty anankiray ty natiana hoe Tirapitou. Tirapitou. Ty zany dessert signature an'zareo. Ohatra hoe tiramisu fa façon pitou. Dia on va déguster dia namboatsika anazy mazava ho azy les mousse aloha nandramantsika voalohany. Misy duo les mousse, misy mousse chocolat. Eto des mousse chocolat au lait, des mousse chocolat blanc. Dia ato ambany ato araka vitanareo zao hitako misy mangue. Saky na mangue vanille na mangue. Mangue vanille. C'est très bon. Ty fraise dia marina fa misy biscuit zany reny no fa tsy hoe sel na ina biscuit fait maison. Dia andramantsika. On va déguster. Ama duo de mousse anazy moa zany dia tonga dia duo les deux mousse no alainay misy choco dia misy généreux be les mousse matavy tsara. Dia ty misy croquant. Marina fa manana ohatra misy touche somary salé kely amin'ny farany. Le chocolat. Kakona ny papa? Oui. Dia tsara mihitsy. Ty zany manome effet croquant ilay izy. Ty papa, tu veux bien goûter? Oui, oui. Parfait. C'est qui ce qui l'a fait? Me remettre un coup, les agrégations en fait, mais apporter une fraîcheur. Il y a aussi les mousses, c'est les mousses se marquent. Matin, bien, et très bien. Alors, je vais les tirer plutôt. On a déjà fallu amener, papa, les crèmes. Oui. En tout cas, il peut ça ramener sur les c'est moi tira plutôt zany. Aujourd'hui, tiramisu revisité. Léger. Ina na zany ny dégustation ko anareo. Dia misy tseky na zestana citron ty na zestana combava, mais on va déguster. Combava be mihitsy. C'est trop bon. Combava. Petit mélange izy. Ty zany imbibé, c'est mon ohatra hoe tiramisu anazy fa tirapitou indray izy dia revisité be mihitsy ilay izy dia andramantsika bouchée anankiray. Tsara be ilay izy fa satria ohatra ny hoe misy croustillant sucre dia misy moelleux dia ty andramakely farany papa, je dis pas c'est quoi. Mangue, c'est trop bon. Comment retourne papa? Par rapport am'ilay zany amin'ny tirapitou azy vizitina tiramisu dia tiako hoe misy kely toshina tsara kokoa raha ohatra hoe misy touche coco na rhum dia touche coco na café. Anaty parfum lait ty. En tout cas, moi j'adore. Mieux je peux mixer les crèmes. Tena tsara. Dia ty tsy le hitanareo ilay imbibé be daholo ny fois moitié ny anazy ny imbibé. Oui. Dia ny ambony croustillant. Et c'est très bon. En fait, misy légèreté be les desserts. Léger coco les desserts, sucrosité tena tiako be za tsy dia tia siramamy loatra. Et c'est une dégustation antique androany tato amin'ny pitou dia tirapitou moa zany namarananay anazy dia raha rivitsika mameny Noti pitou.
Aty amin'ny chambre any président hôtel amin'ity papa. Ie, fa hivadika ping-pong hôtel hono. La chambre tsika ohatran'izao. Deuxième étage aloha zany tsika satria 200 daholo a dia atao Bonjour. Chambre familiale. Ni location à Toulouse, des entre 50 à 85 000 € papa. Et 10 ans en chambre familiale, là, c'est à la raison. Faire un mur, bleu, jaune, colorié épais. Et climatisé. C'est climatisé le salon. C'est mixi, douche, aussi, toilette. C'est quoi? Avec suite à la raison, vous avez des familles d'amener, ça tient vous, ça tient des visiter la chambre à Libounia, et mon service de chambre à cousin, ça fait. C'est à tiens, troisième étage, c'est comme ici, hein. C'est à tiens, on est à Nario, et au China, on a déjà un endroit, chambre twin, familiale. Wow. Il y a un téléphone comme des chambres au choix. Dans là, les serviettes. Ouais. Je vais ouvrir les fenêtres. Vous allez voir, ça n'a pas un bungee dans l'hôtel. Là. Ah, oui. Wow, ça. Let's go. Wow. C'est un petit Fanny Matou, hein. C'est ripa pas ce moment, hein. C'est Thierry Matou, hein. Il y a un phone. Hein, Loulou, hein? Hérétique? Ouais. C'est Itcha Atomni chambre double. Chambre différent les chambres familiales là, double à double là, des pour deux personnes là. En tout cas, refait d'avoir les chambres. Fait à qu'on a là, la firme, le coup n'a mis cette ça plutôt une couleur là. Et ici, Carazon. Il se coffre fort, attends. Ça nuit. Avec la prima naroani, tola naroani. Et peut-être ni fuia, avati ambunia. Itawe misy mazava-be zany le chambre araka ny tenenao sara teo mazava-be dia aéré be mihitsy le sa misy vue eto même vita amin'ny taria dégagé kokoa dia tsara be. Dia farany hitanao ny anazy fampiasan'le carte moa zany zareo. Satria hidatinareo ohatrany hoe tsy adianareo ny kartanareo dia mampiasa carte zany rehefa le miditra ao anatin'ilay chambre. Dia izay ny chambre ato. Tantarainay anareo ny cadre atao amin'ny pitou chez Pitou. Premier étage misy pitou ny cadre moa zany tonga dia iova be satria misy style ohatrany hoe gasigasy. Dia ny olona ny hôtel rehetrarehetra izay mitetezinay tao tena misy ohatrany salon kely misy décoration mahafinaritra be izay dia zareo zany misafidy hoe velona kely amin'ny gasigasy nefa modernisé. Oui, misy ohatran'le aloalo reny zany dia couleur ohatrany hoe africaine dia ohatran'izay. Dia avy eo zay miakatra tany amin'ny hôtel dia misy karazana chambre ao misy twin, misy double dia misy familiale. Dia le familiale visitenay en tout cas ny chambre tsara be koa satria variation de prix entre 50 000 € à 85 000 €. En globalité zany ny salle de restaurant zareo illuminé tsara dia ohatrany hoe chill ohatrany afaka anaovana chill ohatrany after work sa afaka izany ny noty cadre omenay any ao amin'ny restaurant chez Pitou dia omenay 9 sur 10. 9 sur 10 bravo be tsara be ny cadre. Spacieux be na ny chambre na ny restaurant. Tantarainay indray ny service atao amin'ny chez Pitou raha zany tokana ny hitako be da be zareo satria to dia hipa be da be misy chef de salle, misy chef, misy serveur, misy ny parking, misy responsable ny hôtel. Dia ho anahy manokana remerciement no tiako terina ho an'ny équipe ny chez Pitou rehetrarehetra satria tsara fandraisana be zareo sympathique be daholo ary indrindrandrindra mandray ireo to zareo zany tena hoe raha misy zavatra tsy mety teo amin'ilay fotoana iny dia mandray izy teny
personnel dia nefa zareo mirahina be dia mahafinaritra be kokoa tanana ho an'zareo rehetra hitanareo eo amin'ny sary io arak'izay ny notre service omenay any chez Pitou dia omenay 9,5 sur 10. Bravo be. Bravo. Tis fa tsara. Farana sakafo anisan'ny zavatra tena tianareo indrindra dia tantarainy anareo ny sakafo tao amin'ny chez Pitou zany ny mahakasika ny sakafo tao amin'ny chez Pitou zany anisan'ny zavatra nanamarika anay tao amin'ilay izy le qualité an'ilay sakafo le izy zavatra tsy dia tena hoe compliqué be nefa gastronomique misy recherche na goût sy ohatr'izany dia ny quantité nenazy tena hoe tonga anao dia tsy maintsy voky na plat ray no anao. Ina zany hitako ohatrany hoe mixte entre tondème sy chef Lalaine zany hoe tena hoe généreux et gastronomique dia io zany tena parfait raha ho ana fianakaviana sambatra ohatra anay zao ry anniversaire dia manomboka izao zay dia ho ao matetika satria be da be le izy nefa mora be nefa gastronomique le izy dia rapport qualité prix zany izy tena top de top. Bravo be ho an'ny chef sy ny équipe-ny rehetra dia bravo amin'ny audacieux be daholo ny plan-ny rehetrarehetra dia arak'izany notre sakafo omenay an'zareo dia omenay 9,5 sur 10. 9,5 sur 10. Anisan'ny fanatsarana kely moa zany efa namenay retour en chef ihany ananaty dessert zany namenay retour fa sinon le reste c'est parfait dia bisous be daholo. Zany avakamanay tao amin'ny chez Pitou. Aza ty manaraka amin'ny vidéo anay TikTok anay dia